Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Groupe ho anareo izao ny fizarana voalohany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Nosedrain'ny demony. Tantara nosoratan'i Ranja Hery Mayam. Novelomin'i Tsiry, Salohy, Iary, Ianasoa, niaraka tamin'i Tovo ary Lova. Nandray fiasonana tontosa Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ity tantara ity dia tantara tena niainan'ny mpanoratra, saingy amin'ny maha kanto azy dia noezahana ny nanome endrika kanto azy mba tsy hahatofoka ny mpihaino. Tamin'ny taona 2000. Moramora ndry Rajaina fa malama be nge io vato andehanan'ny tongotry ndry io e! Rehefa tsy hanampy ahy amin'ireto sasalama ireto dia mipetraha tsara fa aza dia mitady loza aty. Mama! Maty aho! Vonjeo aho mama! Ka tsy efa niteny ve moa aho teo e! Sa ny hampakatra ny tosi-drako mihitsy no tedavin-dry atao e! Atao inona fotsiny nenareo ny sofina no tsy henoina izay lazain'olona? Ny vavako fotsiny no mipetsopetsona mampitandrina fa toa arakarak'ilay nandrarana an-dry ity vao maika nisetrasetrana. Humm! Manao izay manata-bava aho. Mereny ry ô! Raha te ho faty tsy milaza fa. Zay indray mama, tsy azoko tsy. Za ndray no maninona e? Raha naratra teo moa ndry izao dia ahoana? Aiza koa izay maratra eo e! Za nga naninona akory? Humm! Haingano re ity dia sasao ireto lamba madinidinika ireto fa tsy ilaozana mivitirika fotsiny eo. Aleo manampy ahy rehefa nanaraka taty ihany. Sady vita ndry tsara ireo e! Lety e! Za aza tsy mahay manasa lamba ve dia. Eeh! Mianatra fa io ihany no tsy ahaizan-dry zavatra. Kamo vavy tsy mba vonona hianatra ny fanaon'olona marina e! Avia ndry ety ampianarina rehefa tsy mahay. Tahaka izao ny fanaovana azy. Hosorana savony ohatr'izao aloha an! Avy eo dia kosehina tsara tahaka an'izao koa. Izaho ve dia tsy ho hay e! Alefa haingana. Humm! Be dia be kay ireto! Mamao kosa rangaha a! Ary aleo za avy eto ka! Aha, fa maninona koa moa izao raha eo ndry ny manasa an'io e! Tia misisisisika fotsiny! Tsy ho entiko intsony re amin'ny manaraka fa mandany fotoana fotsiny. Io ny savony dia aza mirobaroba fa tsy misy afa-tsy io eo. Odry! Fa inona iny zavatra nikodia avy any iny retsy a? Sady mantselanjelatra be mila hahajambena mihitsy ity izy ah! Marina tsy volamena. Volamena ahoana ry mama? Aha, aza mikoropaka ndry aloha e! Vitao io sasalamba atao ndry io an! Ah, inona tokoa ary iny kodia teo iny e? Nanenina ohatran'ny bolongam-by ny kodia izy teo an! Sady namirapiratra be vao taratra ny rano nikoriana manify teo. Bolongam-bolamena mihitsy izy teo ka! Aa, tena tsy diso ny fijeriko. Andray, lasa niorina tampoka teo ny hodi-dohako marina. Mama, fa misy inona no. Hay, latsaka mihitsy ilay borosy fikosehan-damba a! Ahorony ireo lamba ireo dia ndao hiala eto tsika roa. Fa maninona? Tsy azoko mihitsy. Ataovy fotsiny izay lazaiko an-dry fa aza be fanontaniana intsony ka. Avelako eo ndry rehefa tsy handeha fa lasa a! Aa! Andraso kosa aho mama a! Mama oa! Haingana ary e! Fa naninona koa ary mama iny? Avy dia mitsoaka fotsiny ve rangahy? Mama! Aingano ry hoa! Fa nga vita sady ny sasa lamba tany? Hein? Toa tafaverina sady nareo e? Ee, tena tsy vita rainy a! Oadray! Fa misy inona hein? Manontany anao nge za Rasoa e! Ka. Hein? Tsy miteny tsy mivolana tsy hay hoe misy inona tany? O ry Hajaina! Hajaina! Fa inona daholo re ty nanjo anareo mianaka reto e? Tsy haiko, mama ihany io. Hum! Fa nareo mianaka reto zany lasa moana sa lasa marenina daholo e? An! Manontany aho ohatry ny miresaka amin'ny vatan-kazo. Nareo nefa avy any motomototra ohatry ny reny nasesi-javatra ireny, ohatry ny hoe zany naninona anareo? Avia mihitsy aloha aty ianao e! O Razafy a! Oadray, toa naka toerana tsara e! Hein? Fa tsy ho vitana angaha reto sasalambo reto e? Raiso io seza io dia mipetraha eto akaikiko eto fa hamaly ny fanontanianao teo aho. Ary lasa aiza aloha i Hajaina teo e? Hum, toa lasa namantana any amin'ny WC tany izy teo re e! Hay e! Tsara izany. Hum, ka ahoana e? Sady resatsika mivady izy ity ka tsy tiako loatra ny hanatrehan'ny ankizy azy an! Hum, ngena anao an ka! Ary Bemasinary lasa aiza? Hum, tsy variana milalao any ivelany any ve ireny e? Vao maika mahatsara zavatra. Hum, ka mihaino anao ary aho e! Mino aho fa zava-dehibe misy dikany no ambaranao anah an! Ka raha tsy zavatra tsy dia manao ahoana ve Razafy dia hampivadi-po ohatran'izao an! Eh eh, ka tantarao ary fa mihaino ny vadinao e! Razafy an! Natahotra loatra aho an! Hum, natahotra inona? Ka nahita zavatra tao anaty rano aho, mantselantrelatra sy mamirapiratra. Maninona? Ie! Dia nahagaga ahy anefa dia niserana sy nandalo ihany ilay izy. Hum, ô ramatoa ty a! Fa maninona ianao e? Inona no mampangovitra anao? Sady amin'izay toa mitsemo-dratsy be. Nisy namirapiratra tao anaty rano? Afaka manazava misimisy kokoa ve aloha ianao e? Hatreto mantsy toa ohatran'ny mbola manjavozavo ny olana tantarainao amiko ko. Tsy haiko fa mbola mahatahotra anie aho amin'izao miresaka aminao izao e. Matahotra inona ianao e? Ka ohatran'ny mistery be ilay izy ko. Misy harena miafina io toeranao andriana io Razafy a! Harena? Ie, ny zavatra hitan'ny masoko a, dia tsy nofy velively e! Misy volamena ao Razafy a! An? Volamena? Huh! Fa nahita volamena tao andriana ve zany ianao sa. Ie! Reto masoko roa reto mihitsy no nahita azy sady averiko ihany a, fa tsy fahitana na nofy. Bolongam-bolamena toy ny feom-biny-kodia tamin'ny vato no nanaitra ny fifantohako teo am-panasan-damba. Hum! Fa azonao antoka ve aloha fa tena volamena izany e? Hein? Sao dia nentin'ny fahatairana fotsiny ianao mantsy ko? Mahatoky aho re e! Tena azoko antoka mihitsy. Hum! Nilaza ianao teo hoe niserana sy nandalo ihany. Izany hoe nikasa haka azy izany ianao? Izay tokoa ny fikasako kanefa nahanjavona ilay izy. Ny rano rahateo tsy lalina an! Natahotra vokatr'izany aho ka hum! Naorinay avokoa ny lamba efa niahy na ireo tsy mbola voasasa aza. Izany an! Nahafantatro tao anaty koveta be dia ny lalana nody no nasianay olona. Humm! Hay moa izany no nahamotomototra anareo teo? Hum! Mba nanontaniana ny sary niavina. Hum! Dia mba ahoana hozy hajaina rehefa nahita an'izany ka? Tsy teraka mano teo am-pitsanganana teo? Hum! Mino aho fa tsy nahita izy ka. Nanontany ahy mantsy izy fa saingy tsy noraharahiako e! Humm. Ary eny efa nisokatra teo ambany masonao izao kanefa nandosiranao. Hum. Tena tsy hainao ny nanararaotra azy niserana ko. Eh, tsy anjarako matoa tsy azoko re e. Eh eh, dia adinoy hatreo izany fa aza marary saina amin'ny harena tsy anjara e. Ianao mihitsy no efa tsy ambinina. Ary mandehana avy tao ny sasa lambanao sao dia tsy maina f'efa miha-tandro rahateo ny andro e. Na andro aleo ataoko e. Sady izany efa ho aty amintsika izany koa hajaina ka hafarana eo ity resaka ity sao hihitatra eo ka. Asaivo manampy anao izy na dia hanakobana fotsiny aza. Izany ve moa dia tsy ho vitany e! Tsia! Iny ve ho azonao amin'izany intsony? Fa maninona? Aa, zaza tia lalao iny. Tsy ela intsony koa anie ireto dia vitako e! Zay fa lasa aho! Aa, andao ary ianao e! Mba mahalasa ny saiko ihany iny volamena nanjavona tampoka teo iny ka. Marina raha tsy misy mistery. Hum, ho vitaiko malaky ireto sasalambako ireto dia hiverina any aho. Tadiaviko iny ka tsy hamelako raha tsy hitako. Efa tony tsara aho izao fa tsy misy atahorako intsony e. Otri, inona ity mahalasa saina anao irery ity Rasoa a? Na ny vary natokona atsy an-dakozia aza tsy arako ao akory hoe efa manitra ka tokony holoarana. Mbola handeha hiverina hiasa ange za rahariva e! Hum! Tena tsy azoko mihitsy ianao ity ka! Na Tiana sy Nary aza tsy efa ho avy izay? Hay ve ianao efa tonga e! Oadray! Tena lasa saina teto tokoa aho marina a! Fa misy inona? Aa! Aleo aloha hijery an'izany vary izany e! Mba hanakafy an'ireto voninkazo ireto fotsiny re aho teo e! Fa tsy hoe misy inona akory. Tsy mba mahasarika ny masonao ve izy vaky felany ireo? Mahafinaritra e! Dia izay voninkazo efa fahitanao isan'andro io ve Rasoa no andaniana andro a? Aa! Tsy te handany andro hanazava aminao ny antony nitiavanay vehivavy voninkazo aho re Razafy a! Ary mbay hoa ianao fa andeha hijery an'izany vary izany aho sao dia kila firehitra eo dia ianao ihany no himenomenona eo. Hum! Mandehana mihitsy aloha Za zany efa tena noana mafy mintsy. Eny re e! Fa avy dia mba alamindamino ny latabdra fihinananao ary e! Raha ohatra ka tsy misy ataonao intsony fa tsarako daholo re Ao e! fa alamiko re e! Fa aza ela loatra mikarakara ao fa tena noana mafy mintsy ah! Enao mety efa voky ny fofona ahandronao tao tsinona ko! Hum! Taiza koa no nisy mpahandro voky kanefa tsy nihinana izany e! Le rangahy ty koa tsy enao marina ny soferan'ny ato andakozia ka mahita hitenenina lava izao. Ehe, vazivazy nge zany Rasoa fa nataoko enao koa zany de enao de mora miakatra fotsiny. Miandry anao an'efitra fisakafoanana zay e. Zay fa reto efa tamy reto mantsy ny ankizy. Aza atao mahatezitra ange le resaka teo Rasoa a! Enao koa de mora tezitra. Aleo hafana tsara raha azo atao ny ranon'ampango reniny a! Eny re tompoko ô! Atao anie ny sitraponao. Tsy te hiteny aminao aho Razaho fa tena tsy milamina mihitsy ny saiko a! Aleo koboniko aho samirery fa nahalahelo mafy aho tsy nahita ilay volamena mahagaga niseho tamiko iny. Manankaiza tokoa ary izy iny. Efa niverina niala nenina tany aho fa niala maina. Mbola mistery tanteraka amiko ny fanjavonany hatramin'izao re. Fa inona ity mikofokofoka ity Rasoa a? Otri, fa angaha mbola tsy matory foana ianao? Tsy hay hoe lanin'ny parasy ianao sa maninona an? Marina raha misy hatoriana fa manoatra noho ny ireny vehivavy kakerin-jaza ireny ity ianao. Dry, ity mba vavanao rainy a! Hita fa zany ny marina ko. Hay ve ianao koa aza mbola tsy matory ko. Ka ny ataonao ihany no tsy mampahita tory ahy ko. Ka misy zavatra esan'ny saiko re Razafy a! Eh! Zany io tsy ahitako tory io. Fa maninona ianao e? Ka tena tsy mampandry saina mihitsy ilay zavatra hitako tamin'ny sabotsy izay e! Fa inona zany no tena olanao e? Volamena efa tsy anjara zany foana ny atao hampiasa saina. Huh! Tato ho ato zay ianao tena tsikaritro varimbariana tsy fantapantatro zany a! Sa mbola misy zavatra afeninao mafy amiko ankoatran'izany resaka izany e? Ka. Hein? Aa lazao e! Inona zany no tena olanao? Dia tsy azonao an-tsaina mihitsy ve ny mahazo ahy aty e? Aa tantarao re e! Hum! Ze hitantara an'izany avy zao dia maninona? Hein? Sa zava-doza be mihitsy izany e? Eny e! Hitantara ny adin-tsaina mahazo ahy aho dia. Fa na izany aza mitonia aloha ianao ka. Eny e, mino anao nge za e! Toa ianao indray toy ny ho faty alohan'ny marary raha izao ataonao izao ko. Hum, ka ianao toa tsy vonona hitantara izay manjo anao akory ko. Miheno anao nge za e! Tantarao amiko izay zavatra niseho tany. Efa tony tsara nge za io e! Asa re na fahasoavana hiditra rainy ny dikan'izy iny a! Na loza mananontanona hanatona antsika mianakavy re e! Hum! Fa inona no tianao hahatongavana amin'izany? Le volamena re e! Hum! Tena tsy azoko. Ka zao ary e! Hum! Somary nifamaly kely izahay sy Hajaina tamin'iny andro iny. Nifamaly? Inona indray nefa no nampifamaly anareo tany e? Ataoko fa nifanara-tsaina nareo mianaka niala teto. Avelao aloha za hanao ny fitantarako re Ka e! tonga dia tsory fa aza asiana blibla tsony fa enao koa toa ela be. Ka zao ary e! Eny hoa! Asa loatra ze antony nahasasa ratsy an'ikala fa Faly sy nisonenika ery ny anao vavy nalao teo ambony le vato be fivarinan'ny rano iny. Hum, dia naninona? Fantatrao tsara fa malama io vato io an, ary fantany ihany koa izany, saingy toa anarany foana ny teny azy fa nisetrasetra loatra izato zanakao ka lavo nikodia tao anatin'io rano ambany io. Nga? Tezitra anao izany aho tamin'izay an! Notereko izy hanampy ahy hanadio lamba. Lambany ihany ireo raha ny marina satria ny mosara sy ny antin'akanjony no nasaiko nosasany. Nandritra izay anefa no nipoitra ilay volamena mahagaga nambarako anao iny. Dia ahoana? Izay tena mistery no nahatongavany hoa. Ka inona moa no tokony hifandraisan'ny famalianareo mianaka tamin'izany e? Mety tsy misy fifandraisany ireo amin'ny fijery mahazatra fa amiko an, tena mety misy ifandraisany fa tsy tongatonga ho azy. Ee, aza dia misary zazakely reniny a! Resaka ohatran'izany ve no tsy atoriana? Dia tsy mba tonga ao an-tsainao ve hoe fifandrifian-javatra akory anie izany zavatra izany e? Mety hisy amin'ny fiainana izany. Aza heverina hoe misy dikany avy izao retraretra izao. Ka maninona ary no tsy tratrako tao intsony io volamena io rehefa niverenako ny tolakandro e? Fa ahoana moa no tokony hahitanao azy tao intsony ka? Hein? Harena efa natolotra ho anao izao fa enao nge no nihanahana e! Naleonao nitsoaka azy. Matoa ianao voafidy hisehoany dia anjaranao iny. Resaka efa nataoko taminao io fa angamba mety tsaroanao sahady a! Sh! Aleo matory Razafy a! Aa zany no marina Tsy te hiady hevitra aminao aho ka. Enao tsinona efa haiko fa tsy mba azo hozongozonina amin'ny hevitrao mihitsy. Humm! Efa haiko nge ny tianao hatongavana Rasoa e! Te hilaza ianao fa hitondra loza ho antsika io volamena io an! Aza mba minomino foana, mba olona nianatra ihany, nga raha hoe tsy tonga tato amintsika izany volamena izany dia tsy midika fa hoe hitondra loza? Hum! Tsy tiako ianao ho simba saina amin'izany. Tsy anjara matoa tsy ambinina ramatoa tia, ataovy ampy anao izay. Eny hoa e! Aleo mody ekena fa ny anao no marina e! Aa! Zay ianao zay a! Ze fandraisanao ny teniko tsy maninona mihitsy, za ange tsy manery anao hanaiky ze lazaiko akory e! Aa! Zay fa soavany alina ianao fa avelao aho hitady ny anjara torimasoko, torimaso no itovizana amin'ny olona manankarena, hum! Nenao tsy hay tsony na aretin-tsaina na tazon-karena. Maninona tsara? Zany no marina ko. Marary saina angaha ny betsaka any? Nenao efa tsy fitiavana te hanana tsotr'izao. Sh! Matoria ianao raha te hatory. Za mbola hivavaka mangina eto aloha. Hum, zay zany. Soava mandry ianao. Soava mandry ianao e. Tompo ô, fantatro fa tsy natao ato koa iny harena mahagaga nasehonao tamiko iny. Saingy ity Tompo no fangatahako, ataovy tonga eto amiko tsikelikely amin'ny alalan'ny fikirizako ny teti-bidy mifanaraka amin'iny volamena goavana hitako iny. Vonona aho ny hisikina herim-po mba hahatanteraka izany. Misaotra Ray o. Amen. Ny taona 2005. Vitao aloha io hava-mangahazo kely sisa tsy vita io dia hody isika ry Nary a! Mandra-pahavitanao io kely tavela io aho dia ndeha hijerijery anana izay azo tsongoina any aho an! Ie. Sitrany ahy vita rahateo ny lokantsika rahampitso. Mbola ampy manko ny le tsaramaso izao hariva izao. Eny mama a! Aleo vitaiko ary ity e! Sady efa noana koa aho izany ko! Mba hijerijereo voankazo masaka ao a! Hay! Inona no tianao ary e? Goavy sa mananasy? Ireo izao no vokatra betsaka eto ko! Mananasy? Tsy zakako nefa raha vao marikivy ko! Aa! Aleo goavy loka! Eny re anaka, zay izany. Ataovy be dia be a! Enao indray anie no ahiako tsy hahalany firy eo e! Ny goavy aty nga nambolena fa manirinery ho azy eny rehetra eny e! Ee, tohizo ny hava-mangazonao fa atoandro eto tsika mianaka ka! Mbola telo tahalaka be izao no miandry antsika mianaka. Vita foana io mama a! Zay fa lasa aloha aho zany ka! Yo! Drii! Tena noana sy reraka sahady mama saingy tsy sahy niteny fa manafina mafy. Sarotra ny handainga nefa hoe tsy noana aho fa mitovy ihany izay. Nefa mangina ihany aloha mety e! Oadray! Mivembena be nge mama izany e! Iny fa naka sisiny dia mipetraka kely sady nisotro rano. Dia iny fa nitsangana avy eo dia niverina nipetraka indray. Fa marary sa maninona e? Aleo aloha anontaniana sao dia misy marary azy sanatria. O ry mama a! Mama! Fa marary nga ianao sa maninona? Ie, fanina sady maharary be ny lohako. A! Aleo aloha fa maino mihitsy aho. Tena fanina be aho letsy a. A! Fa fa maninona mama e? Sady tô sao dia mba reraka loatra ary e? Mety izay angamba anaka. Sao dia tokony hody ary aloha tsika mianaka e? Andao mihitsy ary aloha e! Sao dia sanatria hoe maninonmaninona eo ianao ko ho sahirana rera aty tsika ko! Asa ka, mety ho zakanao ve ireo angady anankiroa ireo e? Sy mama koa izany ve dia ho atao olana e! Ndao! Entiko raha izay angady roa foana fa mama koa tsy. Ka na izany aza aza miala lavitra ahy ianao a! Ao mba atsangano aho aloha e! Ao ary e! Ao! Bah! Zay! Mahazo aina? Ie, tsy dia maninona ka. Na izany aza isika mianaka tsy mandeha mafy an! Dia mba mba atolory hoe io ary kely io azafady e! Ty ary e! Misaotra anaka. Aleo aloha mama ny eo aloha ka! Zao! Dia za manaraka avy ato aoriana. Andao ary e! Fa maninona re ny reniko io Andriamanitra ô! Esory ny tebitebinay! Sitrano izy Tompo nefa aoka ny sitraponao no tanteraka fa tsy ny anay. Amen. Soa ihany fa tonga ialahy ry Tiana. Za eto efa lasa saina hoe iza ary no namako hiandry marary eto androany alina. Ilaina ihany ny irakiraka fa tsy vitan'olon-drery ny atiako. Ka hijanona ety ho naman'i Dada zany e? Mazava ho azy ka. Soa ihany aza fa ialahy no nakaty fa raha i Nary nge no nakaty na ny maniraka azy aza mety hanahirana rehefa maizina ny andro e. Hum, fa inona aloha ity nentin'lah ity e? Sakafonareo sy mama reto e! Ary nga ialahy efa voky tany sa? Avy nisakafo mihitsy za io nirahan'ny hajaina hanatitra an'ireto ko. Hum, hay moa, nahita an'le laoka nasaiko notadiaviny ihany ny hajaina an! Sa inona no nataony tao? Ee, nahita izy ka. Hum, tsara letsy izany a! Ny reninareo koa ity mbola matory ka tsara angamba miandry azy ho taitra? Ka sao dia noana dada e! Aha! Tsy mandre noana mihitsy aloha za zao. Fa hono tokoa, Hum, ahoana? mandra-pahoviana ho any izany tsika no ety e? Hum, elah ty koa letsy dia mbola sain-jaza marina ka. Ny renin'lah aza vao tolakandro teo no nitsaboana teto ka za ano avy no anontanian'lah. Tsaboina aloha izy mandra-pahasalamany, ny dokotera ihany no mahalala an'izany. Fa inona hono izany no nahazo azy io e? Hum, miankina amin'izay valin'ny fitiliana natao azy ihany e! Hatreto nge dia mbola tsy nilaza n'inon'inona ireo dokotera e! Na eo aza anefa izany dia nampiomana ihany izy fa raha miha sarotra ny aretina dia tsy maintsy ho entina any Antsirabe na any Antananarivo izy no manohy ny fitsaboana. Hum! Dia sanatria ve ho tonga amin'izany mihitsy e? Ka izay miseho letsy dia atrehana. Nefa izahay hanao fanadinana amin'io volana ambony io ko. Hum! Tiana a! Afa-toy eto amin'ny marary aloha ny saina e! Raha sitrana soamatsara eo ny reninareo dia anjarako ny mandamina ny tohiny. Mama tsy maintsy ho sitrana foana e! Mivavaka ho anazy tsika. Humm! Samia mivavaka ho azy e! Hay ve tonga tiana e! Mama! Hay efa taitra ianao? Ie. Misy sakafo nentin'i Tiana io. Sao dia tokony hisakafo aloha ianao e! Aleo lohariko aloha ny sakafonareo e! Ee, mety izay. Ie, omeo kelikely ihany aho aloha fa toa ohatran'ny mahatsiaro noana tokoa aho izany. Mailamailaka letsy ialahy ry Tiana manao an'izay a! Avy dia asio rano mafana ny kaopy mba tsy hampivezivezy fa iny koa tsy azo atao ambanin-javatra a! Haingakaingana a! Dia mba omeo rano amin'ilay rano mafana nentiny izay aho re e! Ohatran'ny maina izany tendako izany. Hum, izay ho anjarany ny loary letsy fa ny antsika tsy maika. Marary ange letsy ny andrianina e! Sady efa vita ity e! Ity ilay rano, dia ity koa ny vary e! Misaotra Tiana, ary ianao nga tsy hihinana? Hum, efa voky tany an-trano hono ianao. Tonga dia mazotoa ianao aloha. Misaotra ary e. Ohatran'ny misy olona zany a! Eny tokoa. Mandrosoa ô! Ah! Midira ianao dokotera a! Dia arahabaina ry mama a! Taratara fa mbola tany an-tsena maraina. Efa henoko teo fa mivoaka any hopitaly izao ianao. Ie, misaotra re tsy Rajaina a! Dadanareo izany sisa anie no andrasantsika fa mbola lasa nandoa ny hofan'ity efitra ity ihany izy teo e! Hay e! Raha izany alamiko mialoha ireto entantsika ireto dia tsy miandriandry intsony fa mibady sisa tsika dia lasa. Efa vitako maraina teo ny reservation handeha any Ambositra. Hay kosa! Ie. Ah, dia misaotra retsy a! Efa mba voalamindamin-dry izany ny programa rehetra. Dia mandehana tsoa izy roalahy hanampy an-dry e! Ao ivelany ao ihany mantsy zareo fa tsy lasa lavitra akory. Hay, marina tokoa izany. Laozako vetivety aloha ary ianao a! Eny ary retsy a! Hay, ty eto zareo ka. Ornary sy Tiana ô! Avia nareo roalahy ampio aho fa maika isika e! Ho avy izay e! Fa misy inona? Eny hoa! Avia! Eo aloha ampianareo roalahy piripirina andeha dadantsika ireto mandra-piverin'i dada e! Iay ve e! Ze io koa ve dia. Aza manilika andraikitra ohatran'izany foana. Fa mizara manao izay tokony tandrify anareo. Efa avy taiza sy taiza io zokinareo io kanefa dia narôro lahy teto foana. Eny ary e! Reto ataoko fa retsy etsy retsy no alamindamino aloha ary e! Ndry reto zanako marina. Hendry sy mahalala ny tokony hatao ery. Izay ho fiovana nirina any no tsy hay. Fito andro no niavianay teto Antsirabe fa hoe mila mandalo fandidiana hono ny kiboko. Kanefa nilaza ireo dokotera nandray an-tanàna teto fa tsy nahitana singa tokony ho esorina akory aho. Vola be nefa no lany taty an! Mahagaga! Inona fotsiny izany ilay zavatra tsapako nanelingelina ahy tato e? Niolakolana toy ireny misy bibilava ireny. Ah, aleo any izany fa rehefa salama sy velon'aina aloha dia izay no isaorana an'Andriamanitra. Iny eny Dada, soa fa vita ireto. Andao ry tsika sao dia tara e! Afaka tonga dia mivoaka nareo fa za hamafa kely ny ato aloha. Eny ary e! Ento mivoaka any ireo entana ireo ry Tiana sy Nary a! Telo taona taty aoriana. Izany hoe ny taona 2008. Ka inona no hevitra Razafy a? Tsy efa tokony alefa ve ireto kisoantsika ireto e? Toa mampitombo ny fandaniana fotsiny manko nefa. Eny e, mety mihitsy izay andefasana azy ireo ny na ny lanjany sy ny habe ananany io fa mety io e! Sady marina mihitsy ny teninao hoe maro ny fandaniana raha mbola ajanona ireo. Ka inona ary no ataontsika e? Ho atao lanja velona sa atao lanja maty? Ny ahy avy dia lazaiko ny hevitro e! Aleo atao lanja maty. Amin'iny mantsy mba ny karaman'ny mpivarotra azy ihany no miala ankoatra ny taovany rehetra. Nefa tsy haiko e! Mba omeo koa izay mba hevitrao aloha. Ny hevitro ve? Izay tapaka eo re dia tapako e! Izao atao ary e! Miresaha amin-dRabidy mpivaro-kena ianao ato ho ato an! Sao dia efa maro ny niresaka taminy mialoha. Azonao ve izany e? Angataho aminy ny fotoana maha afaka azy dia hidinany ety. Mino aho mantsy fa tsy ho zakan'ny tsenan'ny indray mandeha izy dimy io fa mety ho iray na roa isan'andro. Hay, aleo fa rahampitso ihany aho dia hitady azy dia hiresaka aminy re e. Hum, ataovy laharam-pahamehana mihitsy izay a! Matokisa re ianao fa tsy adinoko izay e! Fa izao tokoa hoa Razafy a! Maninona raha mba mividy telephone tsika rehefa mahalafo an'io kisoa io e? Telephone atao inona? E, toa efa samy mampiasa azy daholo mantsy ny havantsika ko! Mba manaraka izay ataon'olona koa fa isika indray ve no tsy haharaka ny fandrosoana? Aa, aleo aloha lafo ireo vao mieritreritra an'izany fa nenao koa valala any an-danitra no asiana sira. Humm, ianao koa izany e! Mba niteny mialoha fotsiny re za fa aza dia raisina ho toy izany le izy e! Mino aho fa eto kosa angamba mba mety misy réseau. Efa aty ambony tendrombohitra be aty ve dia tsisy? Toa hoe mila mahazo réseau tsara hono mantsy vao afaka miresaka tsara. Ny tena koa moa vahiny amin'izy ity ko. Soa fa efa nampidirako fahana tany amin'ny nividianana azy izy ity. Antsointsika eto amin'ny havoana eto dadatoa Bera. Za no miresaka aminy aloha an! Efa nomeny ahy ela koa ilay numéro-ny ka hanandrana hiantso azy tsika an! Mba te hiresaka amin-dry dadatoa koa izay ry Neny a! Efa fantatro ny tokony hataoko fa tsy adala aho akory mametraka ny lamina hoe za no miresaka aminy an dia avy eo an vao nareo. Zay? I Hajaina koa mba tsy mahandry. Mangina eo koa ialahy ry Nary a! Hitako. Basy vava tsy. Zay ianao zay ry Hajaina a! Tezitezitra fahatany amin'ny tsy misy dikany akory. Hita hoa! Zany avy dia hita ho valiana? Hum! Nareo dahy reto dia tena manahirana mihitsy e! Mba manàna fahamatorana amin'izay rankizy a! Zay nenareo, ataovy ihany e! Toa efa mandeha ity fa tsy maheno aho. An, aleo aho hikisakisaka etsy aloha ka. Nareo koa mitabataba tsy. Allô? Allô? Rabera ve io e? Ie, Rasoa ihany ity ka. Mamany hajaina re e! Ahoana, manao ahoana nareo ao e? Salama tsara a! Ah! Zany? Tsara izany. Ie e! Fa mba misy crédit kely dia manararaotra ny antso re e! Izy telodahy no eto fa Razafy nataon'ny gripa tato ho ato ka ao an-trano ao izy re makamaka aina e! Hainao ihany fa ny aretina izao tena mirongatra an! Ie, efa mihinam-panafody ka! Ahoana ny tao-trano ao? Hum, tsara kosa izany ka! Mirary soa e! Ie, ireo ny zanako mba te hiresaka aminao hono. Ie, tononiko eo le numéro-ko vaovao avy eo a! Miseho any? Hay ve e! Vao saika hanome azy anao mihitsy aho ange io e! Ve rehefa avy eo? Aa! Tsy fantatro marina. Hitako taiza moa Rabery izay nampiasa an'itony raha tsy izao ah! Ie! Io i Hajaina fa omeko azy ary ianao e! Omeko azy ilay telefaonina aloha an! Io retsy a! Io Dadatoa Bera. Allô Dadatoa? Ie, salama tsara. Mangingina re Dadatoa a! Efa vacances izay ka! Tena faly be mihitsy! Ah! Ho aty hoe e! Vina? Oay! Izany ve moa dia tsy hahafaly e! Ie, fa io koa hono ry Nary sy ry Tiana hiresaka aminao. Ioo! Ty hoe ry Tiana a! Ino olona ity ny telefaonina? Raiso fa oainina be ilay olona e! Allô? Ie! A! Ie! Ie! A! Tsy haiko. Mbola tsy fantatra. Ie. Veloma dadatoa. Indry Tiana a! Elah sisa. Allô? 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 Sh! Ty ilay telefaonina ka! Odry! Fa angaha efa tapaka sahady sa lany fahana? Eto aty hoe e! Allô? Allô? Mbola ao ve Rabera? Hay ve mbola tsy tapaka e! Raiso ity ry Tiana fa mbola io dadatoanareo hiresaka aminao a! Aa resaho izy ka! Tsy mety miresaka indray ange nenao e! Ka hainao ihany fa i Tiana anie zaza jomoka tsy be resaka e! Nitsoaka lavitra mihitsy ary nenao ka! Humm. Iza angaha ho azonao hiresaka eo tsony e! Manaraka indray miantso e! Veloma Rabera a! Mirary soa anareo rehetra any! Za tsy hanao tsony ka. Reraka aho. Tiana rangahy tena fetsy ratsy a! Rehefa boky ialahy dia mody hoe tsy hanao tsony eo. Hitako. Aa! Marary be kosa ny tongotro e! Reraka be aho fa rehefa avy eo indray ka! Mahalaova aloha nareo. Terminary tohizantsika dia za no boka a! Tohizo fa za tena mbola hilalao foana mihitsy ko! Aleo za mitady fa ndry zany miafina. Alefaso fa zarako aza. Manisa 20 elah dia jereo ze efenako raha tsy mahita a! Ie. Mandehana ary ndry fa anisa aho zay a! Dia ho tadiaviko ndry rehefa avy eo. Isa! Roa! 19, 20! Ty amin'izay ary aho a! Aiza ndry miafina ô! Tsy maintsy hitako ny misy an-dry na hiafina aiza aza e! Ndraso, ato anaty lobolobo ato angamba? Ao ny voato ao ndry fa efa hitako nge fa ato miafina ndry e! Eo ô! Ô ry hajaina a! Mivoaha ato ao hoa! Za kosa rangahy tsy hanaiky azy. Aleo loharako tao ndry fa toa otrany tsy mety hivoaka mihitsy. Shh. Oadray! Ary toa tsy ato akory kay fa lasa aiza? Andraso ndray hoe atsy no jereko? Tokony ho ato iny a! Toa tsy ato? Aa! Tena tsy hitako fa afa-po aho ka! Mivoaha tany amin'izay! Esy ary nary e! Hay ndry tao kay tsy. Tato ny any efa tsy hitany io. Tssy. Manisa indray aloha elah, mbola anjarako izao miafina. Fa ahoana koa moa no tsy nahitako an-dry tao nefa e? Ary tena lavaka be kosa kay ny tatiko. Mba tsy lanin'ny biby tato aza ndry niafina tato ko. Uhum, tsy misy biby izany ao. Ao aza mafana be sady tsara be ko. Izany ve? Avia nge elah raha hijery ny ato e. Ao e. Avia. Dray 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 dray. Za ndray aloha tsy mba hiditra amin'izao raha izao fahitako azy izao ko. Sao dia mba io ary le fasam-poana lazain'i dada fa tsy azo idirana? Humm! Tena ok izao mihitsy. Izao koa ve dia fasana e! Tsy misy an'izany. Nary a! Avia amin'izay hono nareo fa hody tsika e! Oee! Zany hono ry Hajaina, ndao! Mivereno ndry fa hody hono tsika zao ko! Sle ty e! Ry mama koa rangaha a! Fa amin'ny firy kosa izao no hody sahady? Eny ho'a lty! Haingana nareo e! Ho avy eo! Marary hatramin'ny an-dohako ve rangaha? Fa za tsy manaiky fa mbola elah ny boka amin'ny manaraka a! Tsindrio koa tsy. Fa maninona koa ary aho izany? Tsy mety mahita tory fa sady mafanafana ratsy izany. Ny lohako tsy mety mijanona fa manakotsako be. Izy roalahy etsy ambany nefa miesona tsy maheno izay ambonin'ny tany ato. Fa inona koa izany? Avy aiza koa izany feo izany e? Ohatry ny hoe ato anaty sofiko ato ihany sady amin'izay mitabataba mila vaky ampongan-tsofina. Matahotra aho. Sa ve manonofy aho re e? Aa, tsy nofy kosa aloha izany ka. Azoko antoka tsara satria za aza tsy azo tory mihitsy hatramin'izao fa mivandravandra foana. Tsy haiko hoe maninona ary. Dia feon'iza anefa izany? Sady tsy feon'olona iray ihany fa olona be dia be toa ohatry ny hoe manao angaredona izany. Sa olona mifamaly? Tezitra, mikikika, mitomany sy ny sisa Tsy misy afa-tsy izany ny henoko nefa ny eto dia tsy mahita tarehan'olona akory e! Sao dia mba tsy salama ary izaho ity? Sa ve ho tairiko izy roalahy? Hum, nefa sao tsy mety izany eritreritro izany ka! Ny andro efa alina tsinona. Kay! Izay indray! Izany ilay feo mankarenina ny sofiko. Ay ay ay. Ah! Aok'izay fa marenina ny sofiko e! Toa misy mitsoka mozika koa. Dia misy mively amponga. Aleo mihitsy asiana fipetrahana fa tena mitady ho fanina hatramin'ny lohako ka. Aleo miarina eto moramora dia hamoha an-dry mama atsy ambadika aho. Raha toa ka hisy zavatra tsy ampoizina eto raha tiana sy Nary tsy hahavita akory. Aa, tena izay no ataoko ka. Izay fa efa mba afaka ny lohako fanina teo. Aleo dodomiko mafy ato ity varavarana ity mba ho henon'i Dada sy Mama. Efa reniko ny torimaso manko izy izay. Razafy, misy mandondona za fa tsy fantatro na iza no ao. Razafy, maheno ve ianao e? Hum, misy inona? Misy olona mandondona ao am-baravaranao hoa. Ianao koa. Fa ato moa misy iza ankoatra antsika dimy mianaka e? Aa, tsy ny ankizy ihany ve izany? Aza dia mora mivadi-po e! Aa, ka valio ary ry fa dia sokafy fa sao dia zaza mila vonjy izao re e! Iza izao e? Za ihany ry dada a! Ihajaina? Ihajaina hono. Fa maninona ny zanako e? Sokafy izy rainy a! Eny re e! Ho avy ahy e! Matahotra be aho ry dada sy mama a! Fa maninona? Midira aloha ndry dia lazao anay hoe misy inona? Tompo ô, fa maninona ny zanako e? Eny hoa! Misy feo ao anaty sofiko ao mampatahotra ahy. Maninona? Tsy haiko hoe iza dia avy aiza. Aa! Fa nisy nampatahotra ndry ahoana? Sao dia mba nanonofy kosa ary ndry? Tsy nanonofy izany ahy e! Za aza angaha teo natorikory. Zany. An? Zany mbola ao an-tsofiko ao zany e! Feo mampatahotra be. Ianjaina a! Mampatahotra hoa dada a! Toa lozan'i dada mandinika ahy indray nefa matahotra anie hoa za io e! Sao dia tsy salama kosa izy Razafy a! Eny hoa! Inona no atao amin'izany fa mitaraina anie ilay zanatsika e! Aa! Anomana akanjo mafana aho Rasoa a! Tonga dia raiso daholo izay tokony ho entina fa mila zao dia zao ihany dia entina any amin'ny hopitaly izy. Efa alina izao saingy tsy azontsika atao ny andro maraina. Hamono mpiray tanàna aho mba hisy lehilahy matanjaka hiaraka aminay. Mijanona miaraka amin'izy roalahy matory eo aloha ianao androany alina an! Tsy azo avela rery koa ny trano tsinona ko! Ze tahiry kely voaangona any avohay daholo fa tsy fantatra ze any a! Hiantso ze afaka ho namana aloha e! Zay! Aza ela ianao mandamina an'izay a! Eny ary, aleo fa ataoko izay re e! Mandrosoa ianao Masera Michela a! Ato ny efitra nasiana azy e! Ay! Aha, seza tokana ihany no ato. Mahazoa toerana re fa aiza dia hijajirika fotsiny eo Masera a! Aa, tsy maninona re fa za koa nge tsy haharitra e! Izy koa ity resy toriko. Hum, fa inona anefa no mety mahazo azy io Masera? Ny tena mahagaga ahy mantsy dia izao, ireo dokotera izay nifandimby tonga teo dia samy nilaza taminay fa misy zavatra hafahafa mangeja azy ao. Izany? Na natao aza mantsy ny fitiliana dia hita fa tsy nisy na dia soritr'aretina aza. Hum! Mahereza fa tsy mahazo kivy izany rehefa mitsabo e! Azonao tantaraina amiko ve hoe ohatry ny ahoana ohatrohatry ny ahoana izany ny fisehoan'ny aretina e? Raha azo atao an, tonga dia vatany mba hahafahako manaporofo ny ahiahiko. An, ny ahiahinao? Fa misy zavatra mampanahy anao izany? Sa. Aa, aza be eritreritra ianao Monsieur Razafy a! Ahiahy ohatry ny ahiahy rehetra ihany re ny ahy e! Fa tantarao amiko amin'izay hoe ohatry ny ahoana ny niatombohan'ny nanjo azy. Eny ary e! Tokony tamin'ny folo ora na mahery kely teo no tonga nanapaka ny torimasonay roa i Hajaina. Nilaza hoe mandre zavatra mampatahotra. Izany hoe mandre olona mihira, mifaly e! Ohatran'ny hoe andian'olona maro mikitapo ozy izy no reko kanefa tsy hitan'ny maso. Izany an! Humm. Tsy manonofy anefa aho ozy izy fa tena niaina ary nahatsapa an'ireo zavatra notanisako rehetra ireo. Ankona ary samy nifampijery izay mivady. Izy rahateo tsy niala teo ampovoan-trano ny andro izay havalinay. Namoha ireo lehilahy matanjaka aho. Rasoa kosa nasaiko nampirina izay entana mety hilaina dia niainga ho aty amin'ny hopitaly alina ihany izahay miantanjaka. Dia izao hitanao izao ry masera a! Natory vao nomena an'ilay fanafody fampatoriana izy. Izay hiseho rehefa ho taitra eo indray izao no tsy fantatrako. Humm! Izao. Mazava ny resakao Monsieur Razafy a! Voamarina ny ahiahiko noteneniko anao ankeo hoe misy. Misy inona? An? Avy dia lazao masera a! Misy devoly manakorotana azy. Devoly? Ie. Tamin'ny fomba ahoana anefa? Efa izay noteneniko anao izay e! Mety avy amin'ny fitondran-tena ratsy na mety koa hoe avy amina toerana nisy fady ohatra ka voazimbazimba na mety hoe devoly tonga hanafika tsotr'izao fotsiny. Dada, fa tsy Masera Michela ve io? Hay taitra ndry e! Masera Michela mihitsy io tonga io ka! Mba hamangy sy hitsidika an-dry hono no nahatongavany. Efa nilazako azy daholo mantsy ny momba an-dry tsy salama io. Hay e! Efa manahoana ianao izay? Eny hoa. Tonga eto tokoa aho na dia haka hery anao ihany aza e! Tsy salama aho masera a! Hay! Izany indray ilay feo mampatahotra ahy! Donto be ny soroko! Hajaina a! Masera Michela ô! Misy mitsoka mozika mafy be sady mitabataba be ao anaty sofiko ao. Mijaly aho. Mahereza e! Aza kivy fa ny Tompo anie homba anao. Izao angamba no ataontsika ry izy mianaka a! Eny masera a! Za no somary maimaika ihany. Tonga hitsidika sy hamangy anareo matetika ety ihany aho fa aza manahy nareo fa zao andao aloha tsika hivavaka fa tena ilaina izany. Hay! Izany indray ilay izy! Mihira mafy be kay! Ah! Mba hira inona koa ary izany? Ah! Masera! Masera! Alefaso ilay vavaka ao! Mahatsiravina be! Matahotra aho! Tena mihetsika krizy indray izy izany! Matahotra aho! Raha afaka mandohalika ianao Monsieur Razafy dia ataovy fa za hanandrana ny tanako manandrify azy a! Eny ary masera a! Matahotra ho ahy za! Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Dia inona re Soeur Michela no atao fa tena very hevitra tanteraka ange izay mivady e! Mba toroy hevitra re fa tena tapi-dalan-kaleha. Tena tsy nisy roa andro nivoahana ny hopitaly dia izao indray marary ato an-trano ato indray izy izao. Zaho a! Ahatanjao mandrakariva ny saina fa raha mora mivadi-po tsy hahita vahaolana velively tsika a! Haiko ary tsapako ny ady saina mahazo ny mpivady rehefa tsy salama ohatr'izao ny ankizy. Tadidio nefa fa ny fitsapana tsy maintsy misy. Ndao tsika hiaraka hitady vahaolana miaraka e! Eh, zay mihitsy nge e! Ka efa ianao nge masera ny fanantenanay e! Vavaka ihany ka! Efa vonona ihany koa aho handresy ny ratsy. Soeur Michela a! Mba efa nivavaka foana ange tsika saingy aiza zao izay vokany io e! Voalohany aloha dia ity a! Mila mino sy resy lahatra nareo mivady fa n'inon'inona dia vitan'Andriamanitra. Faharoa, mila faharetana satria ny fangatahanao tsy voatery hoe hivaly amin'ny fotoana izay hivavahanao. Mba mijery ny halalin'ny finoantsika koa nge Andriamanitra e! Eny e, marina ny voalazanao masera a! Soa aza ianao nanaiky ho aty an-trano, tsy afenina anao nge fa na ny vola kely voatahiry teo am-pelatananay mivady aza efa tapitra tsy nisy niangana e! Nihevitra izay fa ho sitrana tanteraka i Hajaina zanakay vavy kanjo izao hitanao izao. Ee, ato misy zavatra noentiko izay e. Ndraso nge e. Ndraso fa ho avoakako dia ho asehoko anareo. An? Zavatra inona izany masera? Inona izany? Ndraso hoa aloha. Ndraso fa ty. Ty izy ity. Meday mahagaga izy ity. Maro ny marary no efa nahita fahasitranana avy amin'izy ity an! Mino aho fa hahatsara azy ity e! Manàna finoana fotsiny nareo mivady! Azafady hoe masera mba jereko. Humm, iny ary e! Azonao jerena tsara mihitsy fa tsisy zavatra mampatahotra akory iny. Efa voamasina izy iny. Tandremo tsara mba tsy ho voazimbazimba fa zava-masin'Andriamanitra iny an! Ao e Rasoa mba jereko. Zany hoe ampiambozonana azy zany izy ity sa? Mazava ho azy. Resao moramora fotsiny izy rehefa taitra amin'ny torimasony. Tambatambazo fa aza tonga dia terena an! Ho hitanareo fa hanehoan'Andriamanitra ny voninahiny ny zanakareo. Enga anie masera, tena mino sy manantena aho. Homba anareo ny Tompo fa aza matahotra e! Ary ndao aloha tsika hivavaka amin'izay. Taorianan'iny dia salama tsara tokoa i Hajaina. Natanjaka sy niverina tamin'ny toe-batany indray izy. Nihevitra izay manakavy fa ho tapitra eo ny olana. Tsy araka izany nanampoizana azy izany anefa ny tohin'ny fiainanay fa nipoitra indray ny olana hafa. Tsaroako tsara ny zava-nitranga ny taona 2013. Fa mbola aiza koa ary aloha ity Tiana no mbola tsy tonga foana hatramin'izao e! Efa tamin'ny efatra ora no tokony nirava, zaho anefa ity efa amin'ny fito latsaka. Eny hoa! Haa! Zao mihitsy ny ilay tena tsy tiako ka! Ny tany anefa tsy milamina e! Hum! Ataovy tonga avy niasa io rainareo a! Fa hisy azy indray ny hatezerana raha mbola tavela tsy tonga alohany eo iny. Sady lera efa fahatongavany mihitsy izao. Ie. Amin'ny enina foana tsinona ny firavany rehefa alakamisy ohatran'izao. Sii, tonga eo foana iny ry mama fa iny nga zaza tsony ah! Aa, alamino ny latabatra fihinanana fa tsy hiandry ny sitrapony eto foana tsika ka. Saromana ny azy sy ny an-drainareo fa mba reraka sy te hitsotsotra koa anie ty reninareo ty e. Misy namany roalahy mpiaraka aminy foana raha vao mirava iny izay. Mety hoe mianatra gitara angamba fa ohatran'ny mitondra gitara foana le ray isaky ny hitako. Eo ialahy dia mamorona eo fotsiny. Hita f'izany ko. Taiza koa izy no nahay an'izay gitara? Efa hoe marina hoa zany. Isaky ny sabotsy izy mivoaka any ireny nge dia miantso azy eo amin'ny lalana ambony eo foana ry zareo e! Ntra. Sady tsy misaraka amin'ny gitara zany mihitsy. Eo dia mahita lazaina eo. Hita hoa fa zany! Aa, aza ilaozanareo mianadahy mifamaly eo fa izay saika ataonareo atao ka! Esory izay zavatra mipetrapetraka eo ambony latabatra eo fa andoatra sakafo any an-dakozia aloha. Dia mahaiza mifanaraka fa tsy hifanilinilika eo foana. Eny ry mama a! Andao hono ry Nary a! Andao. Mety misy marina ihany ny an'i Nary an! Tsikaritro tokoa indraindray fa misy namany tonga misioka azy eo rehefa sabotsy. Tiana koa moa fetsy, mody tsy taitra mivoaka moramora dia mihodina any ambadika any dia lasa. Hum! Ny ahy tena ahiako an! Sao dia mba tsy mianatra akory ary izy isan'andro mivoaka eto? Asa, mety mandany andro amin'ny namana sy ny gitarany any e! Aza hitako anie izany marina. Iny tokoa ary fa tonga avy niasa Razafy. Inona no holazainy raha tsy mahita an'i Tiana eo amin'izao ora izao? Hum, aleo aloha aroso haingana ny sakafo efa vonona koa izy ireto. Hajaina a! Orinary a! Ô! Midina amin'izay nareo dahy hisakafo e! Mankanesy nareo dahy aty an-dakozia hanampy etoana an'ireto sakafo ireto e! Ho avy ô! Fa nanao ahoana tokoa moa ny dianao tany am-pianaran'i Tiana tany androany rainy a? Mahamenatra Rasoa fa ianao angaha ahoana? An? Fa nisy inona? Ah! Tena niova tanteraka Tiana fa tsy arakaraky ny fahitana azy tato an-trano mody be tsy miteny ireny. Tena ankona mihitsy aho raha nandre fa efa roa volana izay izy tsy nandia ny sekoly. Kay izy ity misy mahita foana mandany andro mitendritendry gitara miaraka amin'ny namany any isan'andro isan'andro. Ah! Ny fahitan'izy ireo izany no nampanantsoiny antsika io. Tena tsy. Maninona tsara hoe e! Raha azoko tsara ihany koa izany dia lany nohaniny fotsiny izany ny saram-pianarana roa volana efa nomena azy? Mazava ho azy e! Ry lanitra ô! Tena mba tsy nampoiziko rainy a! Tiana ve? Hum! Manafin-toetra kay izy iny ka! Jerena mody malefaka ato. Hum! Iza tokoa no nanam-po? Ary mbola lasa aiza koa moa no mbola tsy avy foana hatramin'izao e? Ary hahita ahy iny fa aleo nge ho tonga eo e! Ianao ve vao androany nahita azy hoe tara fodiana e? Ireny namany ratsiny ireny ihany no aton'izao. Humm, tsikaritro mihitsy ireny ka! Jiolahimboto tsy misy ilana azy. Tsy hiantso azy eo moa amin'ny manaraka fa ataoko mahita mihitsy a! Raha mbola tonga mitaditady azy aty ireny dia ataovy roaka alika any, aza ananana maso mihitsy fa mandreraka e! Andrasantsika eo ny hatongavan'i Tiana na amin'ny firy na amin'ny firy fa mila mifampiresaka aminy tsika, zao alina izao ihany. Eny re rainy ô! Zanatsika iny na maditra na hendry, mila anarina rehefa manao ny tsy mety e! Humm, azonao tsara. Fa mba ampidino kely dite mafana amin'io thermos io aloha za fa tena marary hatramin'ny lohako mihitsy e! Aha, le rangahy ty koa mbola mampitsangan'olona indray ka! Inona moa fa voatery ho any an-dakozia indray aho izany fa ny siramamy aza adinoko any tamin'le nisotroako kafe omaly hariva teo. Aa, aza ela ianao fa toa ohatran'ny maheno olona mitsaitsaika eo ivelany eo nge za e! Mety le tiana zany ngambany. Iza izao? Za ihany e! Tiana! Zany tokoa ny anao Razafy a! Asaivo mankaty amin'ny efitra fatoriantsika aty izy. Midira ianao Tiana a! Mandehana any ambadika any fa mila miresaka aminao izay mivady. Avy eo ianao vao misakafo. Voaray e! Hay elah, mandrosoa elah ty. Amin'izao andro izao amin'ny valo alina ve elah vao malala miditra ny trano? An! Fa taiza marina moa elah io? Mbola tany amin'ny namako aho fa ho aiza indray ary e! Hum! Zany ve ny famalin'lah an! Rain'lah nge zany ty e! Aza anaovana valinteny jiolahimboto ohatran'izany aho sao dia hein! Ny fomba natoron'ireny naman'lah ireny izao ataon'lah izao! Io ny dite-nao Razafy a! Efa nasiako siramamy fa asa raha ho tianao na mbola ampiana kely. Hum! Misaotra e! Dia mahazahoa fandriana ianao fa mila vitaina zao ty resaka ity. Eny ary re. Zao ry Tiana a! Valio tsotra aho hoe taiza marina elah? Ary naninona an'izao vao tonga ato an-trano? Haingana fa mila valin-teny laza i mivady e! Ok anefa mba ze tena marina no lazain'lah anay fa tsy amerivery anay fotsiny eto indray a! Odry, fa inona koa ty mahavariana an-dry irery eto? An? Mama? Ny raharaha miandry anareo ao anie mbola maro e! O ry hajaina a! Nefo ndry ity toa lasalasam-borona eto am-baravarankely eto fotsiny. Ny andro anie efa mihariva anaka e! Nareo koa nama mba manaitra ka! Fa misy inona hoa? Misy manahiran-tsaina an-dry nga? Sa. Humm, tsy misy inona re ry mama a! Vao tery ambany tery aho mantsy no efa nahatazana an-dry variana sy toa lasalasam-borona teo. Humm, makamaka rivotra eto fotsiny aho fa ohatran'ny tsy dia mahazo aina izany. Hay ve e! Mahaloloha te handoa sady fanina aho. An! Ahoana tsara hoe Rajaina? Fa te handoa ahoana koa ndry? Sao dia nihinankinan-javatra tsy nanjary tany ary? Aa ka! Izay sakafo tato ihany no hohaniko fa tsy nihinana zavatra hafa mihitsy aho ko. Ka inona ary no tokony hampaloloy an-dry io fotsiny ka? Dia tsy haiko. Mandehana ataovy aloha ny raharaha ary e! Teneno izy roalahy haka kitay any ambany any fa variana ao ambony ao fotsiny. Dia ndry matsakà rano fa tsy misy hanokonana hariva mihitsy eo. Za io hanadio tokotany any ambany any fa tsy mba nisy tonga saina hamafa fa dia jerem-potsiny na dia efa hita maloto izao aza. Manala baraka ka! Izay vahiny tonga eo mahita daholo. Anjaran-dry ny manokona sakafo sao Variana any am-pakana rano any indray. Eny re e! Ny hariva isika mianaka mifampiresaka amin'ilay resaka teo. Izany an? Eny indray ary ko! Lasa aloha izany hiantso azy roalahy any ambony a! Aza ela any re e! Avy eo aho maminta ny anjarako. Izay ilay ahiahiko fa mitady hitombina. Hum! Soa ihany dadanareo fa lasa niandry trano eny Ambositra. Raha izy no teo an, nahita an'izao dia asa fotsiny. Mbola tsara vintana ry Rajaina a! Hafa mihitsy mantsy ilay ato anaty saiko ato. Avy eo miresaka e! Vita ao aloha ny raharahan-dry. Volana vitsivitsy taty aoriana dia. Dia misaotra betsaka re masera fa tanteraka soamatsara androany ny fanambadian'ny zanakay noho ny fanampianao a. Eh! Lasa iny ny vavimatoa fa izy roalahy sisa tavela ho namana eto e. Tena feno hafaliana ato amiko re e. Izao no andro tena nahadiboka hafaliana ny foko teo amin'ny fiainanay mianakavy kely hatrizay. Tsy mbola tsaroako ho feno haravoana toy izao aho a. Nefa koa ny saiko mandeha ihany. Feno ny hafalianao satria rariny loatra raha io zanakao vavy io no hoe mahazo fahasoavana lehibe ohatr'izao. Vita ny adidinareo taminy e! Ka mendrika ny hanaraka an'izay safidin'ny fony izy. Aza asiana alahelo miserana akory fa efa nahatafita azy nareo mivady matoa tonga amin'izao izy. Aza asiana tebiteby na ohatra hoe ahiahy ao am-ponareo. Sitraky ny Tompo izao matoa tanteraka e! Ka tsy hainao marina anie ny ahiahiko masera e! Ny an'i Hajaina iny vita ihany fa reto izy roalahy mba ahoana e? I Tiana efa fantatrao ihany fa lasa nanana ny lohany io tato ho ato. I Nary mbola tsy dia ampy famatorana loatra. Ee, aza dia mora mivadi-po fa hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra izay tsy haintsika re i Ramatoa Rasoa a! Matokisa ary minoa azy. Hay, ty tany mankaty amintsika ity moa le faralahinareo? Ie, i Nary iny, iny le faralahinay. Humm. Manahoana ô? Manahoana ianao? Haiko fa faly ianao amin'izao anabavinao vita mariazy izao e! Ary aiza le zokinao fa toa tsy mba tazako teto androany a! I Tiana ve? Ie! Any izy ka! Izy dada no niaraka amiko. Ie! Tohizo ry se ny fahendrena nanananao a! Io ny reninao. Dia omeo fitiavana izy ary tolory ny fahatsoranao. Dia aza omena alahelo fa nareo roa lahy izany sisa no eo aminy. Zay ny ary a! Hendre tsara a! Eh, eny tompoko. Dre, renao izay zanako a? Ee. Hendre tsara hono a! Dia, ndeha lazao tiana hoe mitady anao hono hoe Masera Michela. Haingana ianao. Eny ary e! Lozako aloha nareo izany. Ndao ary e! Ary hendry manaja ray aman-dreny kosa Nary a! Tonga dia nanaraka vao notenenina. Sady tsy efa lehibe ihany ve moa izy iny e? Mino aho fa raha i Tiana indray mbola hiova re izy a! Anatin'ny fahatanorany koa anie izy izao ka fotoana mampadiditra kely ny ankizy izao e! Asa tokoa re Masera. Tsy afenanao fa tsy ho tanteraka izao androany izao raha ny vola teo am-pelatanana no niainana. Saingy mba hiarovana ny voninahitra sy hisorohana ilay fahafaham-baraka no no tsy maintsy nindramam-bola tany amin'ny banky re e! Manahirana ny vavan'olona re masera a! Eny e! Manao zavatra kosa aloha tena tsy mora e! Fa efa vita aloha izy iny! Aza eritreretina intsony ze lany! Nareo aza ange nahazo tombony be fa afaka mba hoe niroso tamin'ny mariazy ny zanakareo e! Zay aloha e! Hay, iny hajaina mivady iny fa tany ho ankaty. Chère Michela, manahoana? Eh, dia mirary ny fahasoavan'Andriamanitra ho anareo mivady a! Misaotra betsaka. Tadidio mandrakariva hoe ny tokantrano fiafiana a! Dia mahareta ao amin'ny fanambadiana masina naorin'i Kristy a! Homba anareo anie ny Tompo. Eo foana raha ohatra ka misy ilaina dia aza misalasala mihitsy manatona a! Mankasitraka indrindra e! Ie e! O ramatoa! Ahoana? Tsikaritrao ve ity na mipetraka etsy afara etsy itsy? Hum! Ianao koa lozana mitoditodika mijery ahy fa tsy ny any aloha no ifantohana. Tsy zaranao ve izy mba nandeha niditra fiangonana e? Efa firy alahady izy izay tsy nivavaka tato intsony. Fa mety mba angamba nanilo azy ny Fanahy Masina. Ka tsy azonao mihitsy ange ilay tiako hahatongavana e! Jereo ny akanjo anaovany fa pataloha efa rovitra lohalika. Jereo ange ilay akanjo fa tsy mba mendrika akory e. Sady amin'izany manao satroka ato am-piangonana. Jereo. Jereo raha tsy any daholo ny mason'ny olona mijery azy. Manafintohina ka. Aa, aleo re izy ho any f'enao koa. Iny, Jereo fa lasa. Tsy naharitra ny mason'olona dia iny fa mivoaka masiaka ny anao. Ahoana raha arahanao sy Nary any iny aloha sao dia hanondrana any e? Ss, tsy hivavaka ve za fa hanaraka azy any e? Mandehana aloha jereo izy e! Manana ny adala ange tsika e! Ny vavaka zany azo atao foana amin'ny alahady manaraka, sao dia hanondrana na hanala baraka eto iny fantany. Eny ary e! Andao ry Nary a! Manaraha avy ao aoriana se! Fa misy inona? Araho fotsiny ireny lahy iny, aza manontany. Eny ary e! Tiana! Tiana! Misy inona no miridina be ianao e? Oadray marina, tsy misy mamaly fa lasa ihany izy. Mama, fa ahoana e? Tsy azoko mihitsy. Araho zokinao fa lasa nivoaka ny vavahady any. Za tsy haharaka ny diany. Efa iny nipoitra iny amin'ny arabe iny izy fa haingana ianao. Ao fa tsy maintsy ho tratrako iny ry mama a! Tambatambazo izy hiverina. Dia dia raha ohatra ka tsy mety izy dia ahoana? Ataovy re izay hitodihany hody any an-trano e! Ity ny lakile dia malaky moa fa ho dilo eo ihany ange izy iny e! Ie, lasa ary ary mama a! Inona koa ary ity androany ity? Tsy azoko mihitsy. Fa inona lesy no nahazo an'lah tany a? Mamy io ao aoriana io zao sempotra mafy mihitsy mila hivadi-po. Tsy hay hono izay manjo an'lah na maninona na maninona fa ahoana lty a? Sh! Fa inona ny olanareo amiko e? Naninona anareo aho? Aza bahana an'lah ohatr'izao ny lalako a! Selako lesy tsy. Halako ho any fosafosaina sy resahana. Be tsara velatsihy nareo rehetra e! Ka tena tsy azoko nge letsy e! Mba hay hoa ialahy andehanako fa tsy. Nary! Lasa aiza? Azonao ihany ve? Lasa izy ry neny a, lasa any fa tsy. Lasa aiza izany e? Efa tafiditra ao an-trano? Nihodina ao aloha ao izy ka. Ny lakile an'ny trano aza mbola tiako. Sokafy ny trano fa zay nge no nanomezako anao azy teo e! Enao koa miveravera a! Zay ary ny anao. Omeo aty ny lakile fa ela loatra ianao ka! Vohay ho aty! Sokafy! Efa hanokatra azy aho re Tiana fa aza dia masiaka intsony ianao an! Fa inona no anarahanareo ahy e? Marary ianao zanako a! Manahy zahay sao dia sanatria misy hanjo anao indray manko. Marary ahoana koa za e? Tsy marary izany aho. Efa misokatra re io ny trano ka mahazo miditra ianao re e! Aleo moa dia ekena izay lazainy aloha sao sanatria mihetsika eo ny lohany ka tsy voatananay sy Nary. Ary ao hidirako e! Aza ambenanareo ohatran'izao an ny lalako fa sady tsy mety amiko a! Azafady a! Hiantso an'i Masera aho raha vao rava ny fiangonana mba handalo kely aty vetivety na dia hitondra am-bavaka ihany aza fa tsy mahazavazava izao aretin'i Tiana izao ka! Mama a! Ahoana? Iny fa lasa nivoaka indray Tiana. Le varavarana ray avy ao aminareo sy dada Or iny no. Tiana a! Ho aiza indray enao iny e? Ho any amin'ny WC aho e! Hay ve e! Eo ianao aloha, araho maso izay ataony avy eo. Za hiantso an'i Masera Michela. Zay an! Efa hirava zay ny fiangonana. Eny ary e! Allô? Soeur Michela io? Iny ary fa tamy sahady Tiana. Tena ohatran'ny matahotra ahy zany a! Fa iza no mila an'i Masera e? I mama no mitady azy fa tsy salama hono izy ko. Andeha aza amiko. Sady tsy te hahita azy eto koa za e! Tiana! Fa ho aiza indray ary ianao iny e! Miverena moa e! Aza mandeha any intsony re e! Nary! Aleo ilay lakroa ao ambony latabatra eo dia eto aty! Haingana ianao! Malaky! Ka za tsy mila hakana masera zany fa halako e! Tsy tiako ary tena tsy tiako! Eny e! Tsy ho avy eo izy ka! Ty le lakroa mama, ty. Henoko tsara ange fa niantso sy nanafatra azy ianao teo e! Efa niteny re izy hoe tsy ho afaka hakaty a! Raiso dia zozokinao. Tia izy. Fihino mafy eo tratranao. Misaotra Tompo o! Nanaiky hiverina ihany ity ny maditra keliko. Mifona aho fa voatery nandainga noho i Tiana. Amen. Natolotra ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Nosedrain'ny demony. Tantara nosoratan'i Ranja Hery Mayam. Novelomin'i Tsiry, Salohy, Ihary, Ianasoa, niaraka tamin'i Tovo ary Lova. Nandray feo nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Amin'ny heriny anio, ny fizarana faharoa sady farany. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.